Nefa tsy ho an'ireo ihany no angatahako, fa ho an'izay mino Ahy koa noho ny teniny. Jaona toko faha-17, andininy faha-20. Alao sary an-tsaina anie hoe Kristy niankohoka nivavaka e! Tsy ao an-tsainao ve ny mieritreritra hoe Izy ilay niankohofan'ny anjely no lasa tonga mivavaka? Ry havana, nahery nivavaka Izy. Nangataka ny fanampim-pahasoavana rehetra izay ilaina Izy teo am-pelatanan'ny Rainy mba hahazo famelombelomana isan'andro isan'andro eo am-panaovana ny andraikiny. Nitalahoany isa-maraina isa-maraina ny hahazo ny hery ho entina ihany koa manatanteraka ny teny fampaherezana ho an'ireo izay mila izany. Hoy ity fanambarana ity, Nandoatra ny fanahiny teo anatrehan'ny Rainy, ho eo ambany tara-pahazavan'ny volana izy. Indreo ny anjely manara-maso ilay mpivavaka marina amin'Andriamanitra. Misandratra any an-danitra ho antsika ny vavaka ataony. Nahery nivavaka Jesosy. Matetika ireo mpianatra no nahita azy nandohalika, nahita azy torotoro fo eo am-pangatahana ny antom-bavaka izay atolony tamin'ny Rainy. Ireny rehetra rehetra ireny dia nastaony satria nilain'ny maha-olombelona azy ny vavaka. Mazàna no narahim-pitarainana mafy sy fahoriam-panahy lalina ny fangatahany. Ary tamin'ireny vavaka ireny dia matetika izy ireny dia vavaka nataony mba tsy ho azan'ilay fahavalo ireo rehetra izay nanaraka azy. Nadio tsisy pentina ny fiainan'i Kristy tety ambonin'ny tany, ary tsy nisy endriky ny fahalavoana na dia kely monja aza, kanefa tsy nataony nentina nirehareha na nanandra-tena izany, fa vao mainka aza nahatonga azy nandohalika sy nitodika teo amin'ilay Rainy isan'andro isan'andro. Aseho ho mpikatsaka sy mpitady ny ondry very Jesosy noho ny fitiavany, ary izay fitiavany izay indrindra no nahatonga azy nivavaka mba hahatonga izay rehetra manaiky azy mba handeha koa toa tamin'ny tahaka izay lalana nolalovany. Koa androany, raha i Jesosy ilay izay tsy nahitana nampity ny fahadisoana aza, tia mivavaka. Manasa anao koa Izy androany mba hivavaka tahaka Azy. Hivavaka isika. Misaotra Tompo ô noho ny amin'ny Teninao. Misaotra koa noho ny ohatra nataonao Jesosy dia ny amin'ny fahazotoana mivavaka sy ny fitozoana manao izany mandrakariva eo amin'ny fiainana niainanao tety ambonin'ny tany. Nampianarinao izahay mba hivavaka. Tompo ô, aoka tsy ho adinonay ny manatanteraka izany. Koa ankehitriny àry, ny fiainanay tsirairay avy dia ataovy votony izany fanandramana izany, ka hahatonga anay, Tompo ô, afaka handresy ny ratsy isan'andro toa azy ihany koa. Mombà anay, ny fitahianao aza atao mahalavitra anay, ary ilay fahasoavana noho ny fanoloran'ny tenany no aoka hanamarina ny tsirairay avy aminay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.